Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 4 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 5 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy hatrany fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy, vinavinaina tratra 55 kilometatra isan'ora izany anio alatsinainy 3 novambra. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo amin'ny morontsiraka atsimo andrefana. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra. Hanonja be ny ranomasina. Hahavoan'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona Mahalana, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Avon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolaniaro, hanorana tandrifindrahona, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa manomboka ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hetra ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Hisy alin-drano avy atsimo. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana tandrifindrahona vitsy, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra noho ny alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray na eny amin'ny tapany atsimo, hanonja be na hahery ny ranomasina. Avon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra ny any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa amin'ny ankapobeny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Avon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifindrahona indraindray ny vao maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona manakaiky Anosibe. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny eo anelanelan'ny Anosibe sy ny tanjona Bobaomby ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho tona adin'ny mpanonja ranomasina, ahavoan'ny onja 4,2 hatramin'ny 4,8 metatra.